rehefa fitininy zay rehetra zay de zao ny totalikafatra torina ny vaovao mafalina ny filazantsara ny filazantsara am'izao andro ny fiangonana zao de tsisy afa-tsy ny hoe maty jesosy a ary natsangana tamaty noho ny asan'andriamanitra noho ny falebiazany voninahitr'andriamanitra noho ny areny fitiavan'andriamanitra te anatona ny olona zay le atao hoe fahasoavana no hoe fahasoavana de tsy nakory fa andriamanitra te anatona ny olona ary voninandray atanana azy anafaka azy eo amin'ny fahavalony zay natao hoe fahasoavana grasy de tonga andriamanitra nanantanteraka an'izay fahasoavana zay tamin'ny alalan'i jesosy de niatso ny olombelona rehetra ho ao aminy zay na tonga ny jaona toko 7:5 fa ty zao nitiavan'andriamanitra zao tontolo zao nomeny zanalahy tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy anana ny fiainana mandrak'izay lay fitsanganany tompo tamin'ny maty sy ny fahafatesany zay resan'zay fa tsy le jesosy nateraky maria akory tsy le jesosy nanangana ny lazarosy tsy antsony ty resaky ty fa iny lay jesosy lay identité ma jesosy azy edy de efa napetraky petera ary efa nazavainy peteraka nataony hoe lay jesosy nombonareo tamin'ny azo fijaliana eny de efa nataon'andriamanitra ho tompo sy kristy inona ny totalikeviny totalikeviny zany de zao raha vateo le asan'ny lalàna inona no asan'ny lalàna na ametraka ny ambara tonga pahefana samihafa na hoe classification tsy misy tsony hoe olona voatasy tsy voatasy voatatonotony tsy misy tsony hoe zay manana voatabe no akaiky an'andriamanitra tsisy an'izany tsonsy fa mitovy depart ny olombelona rehetra de le olona navelan'andriamanitra eloka ary fanahy mitovy no napetrak'andriamanitra ao amin'ny olona zay manaiky ny filazantsara fanahy mitovy de zanak'andriamanitra depart hoe olom-bovela eloka marina zany a ary tena tsindrina arak'izay azo atao fa vokatry ty filazantsara ny torian'ny apôstôly Paoly ity de zao ny zava-misy ny totalikevitry ny lalan'ny fiangonana ankehitriny a de tsy resaka hoe ota sy mpanota sy fahotana intsony tsy resaka ota intsony ny resaka atao anatin'ny fiangonana tsy resaka fahotana samihafa intsony ny resaka atao anatin'ny fiangonana fa resaka finoana ny filazantsara raha ho avy jesosy zany eny amin'ny raolanitra de ozy izy ny bokyny Hebreo ho avy aky zay miandry azy izy tsy amin'ny ota intsony fa ho amin'ny famonjena ny fanahy de tsy nakory fa tsy tonga hoe hieritreritra olona manota intsony jesosy fa nieritreritra ny fiaviana eny amin'ny raolanitra de hoe ho tonga izy aka ireo zay niny ny filazantsara izay nanaiky ny filazantsara tsy any amin'ny ota intsony zany ty resaky ty fa ao anatin'ny finoana ny filazantsara ka raha filazantsara inono de ny zavatra voalohany indrindra mipetraka eo de hoe foana ny classification fa mitovy ny olombelona rehetra eo anatren'andriamanitra raha ihany no anarany zanak'andriamanitra zay le resaka zao mantsy indraindray le fandraisana an'le jesosy hoe tompo sy kristy samy hafa fa zao le izy ny kristy moa de dika zay de hoe masia tamin'ny teo aloha de ho ampitovisitsika zanak'andriamanitra am'izao andro zao am'le hoe masia lazaina tany aloha tany amin'ny testamenta taloha le izy takany hoe David atsona hoe masia takany hoe Mosesy atsona hoe masia takany hoe Eli atsona hoe masia eny mariny zany teo alohan'ny fitsanganana amin'ny maty fa petera kosa de nanavaka ny famaritana ny atao hoe messi rehefa nalatsaka ny fanahy masina ka nitoetra tao amin'ny petera ny fomba namaritana azy ozy petera iny jesosy lay nombonareo tamin'ny azo fijaliana iny a de efa nataon'andriamanitra ho tompo sy kristy na hoe tompo sy messi ny hoe messi zany raha namaritany petera azy taorianany fitsanganana jesosy tamin'ny maty de zao lay vombo tamin'ny azo fijaliana voalohany vohombo teo amin'ny azo fijaliana izy a hitondra ny humanité na ny olombelona rehetra teo ambon'ny azo fijaliana raha izay vohombo teo amin'ny azo fijaliana izy a nitondra an'andriamanitra teo ambon'ny azo fijaliana satria andriamanitra ihany no mahay manavitra ny olona ao amin'ny fahalovana sy ny fahasimbanana ny fiainany de andriamanitra no nentiny jesosy teo talaky maso zany rehetra zany hita ny olombelona rehetra ary le firena tao hoe zanak'Israely ndra hita azy de nihevitra azy amin'ny fombany ireo olona ireo ihany no nanatitra azy tamin'ny fahafatesany ny olony zay mahatonga ny ambokiny lika hoe ho faty ho an'ny olony izy ary rehefa maty teo amin'ny azo fijaliana izy de natsangana an'andriamanitra tamin'ny maty ary manana tena tsy mety maty intsony izay ny famaritana ny atao hoe messi araky ny nanambaran'ny petera azy akoatran'izay tsy izy famaritana akoatran'izay ny olombelona no mamorona azy fa nambarany petera de izay
olona tsy mety maty intsony atao hoe andriamanitra voninainy de niala teto tany tsingevana de niakatra tany an-danitra tany ary mbola milaza fa iverina zay ihany no famaritana ny atao hoe mesia ary zay le olona dadavy Genesis 3:7-5 zay le nolazaina tamin'ny Abrahama aminao hoe isy mpanjaka avy amin'ny taranakao izay le nolazaina tamin'ny Davida hoe seza fiandranao hitoetra mandrakizay io le nolazain'ny Balamaka nataony hoe isikitana miseho avy amin'ny taranaky Davida io le nolazain'ny Isaia manao hoe ny virjina hiteraka zaza etsetra izay ny famaritana atao hoe mesia ary izay mesia izay na zay a sady atao hoe mpanjaka izy mesia mpanjaka Kristy mitovy ihany zany no Andriamanitra manana titre anankiroa izy sady Andriamanitra izy no mpanjaka fa tsy mpanjaka fotsiny na Andriamanitra fotsiny izay no mahatonga ny rehetra manara-diny Kristy sy mpitory filazantsara manaiky hoe sady Andriamanitra feno Jesosy no olona feno satria ny identification na ny identité izy tena nolaza azy de hoe fahefana any an-danitra sy ny eto an-tany de ny mesia no mitondra azy ny any an-danitra de Andriamanitra no mitondra azy nambaran'ny Petera zay izy de natao tompo izy de natao Kristy ry havana raha izay zany lamina ny zoran'io fametrahana sy ny fahatanterahany ten'Andriamanitra hoe teny tonga nofo io tena teny mihitsy no tonga nofo navoaka tao anatin'ny fasana de napetraka ho tompo sy Kristy mila mitandra antsika satria indraindray tsy tanterakintsika zany indraindray a izay mpitoroteny mitory ny ten'Andriamanitra fa ny zavatra ataonay de hoe Jesosy apetraka ho tompo fa le maha Kristy le mahampanjaka izay lasa mitoetra ho mpanjaka le mpanompon'Andriamanitra zany ny resako an'izany raha lasa anabavy mampahery anao aeto raha nandeha tamin'izany lalan'izany ianao androany maneho fibebahana miala amin'izany toeran'izany fa Jesosy antsy lay atao hoe tompo sy Kristiany no nomena an'io seza io ary Andriamanitra no nametraka azy teo ozy izy hoe ny seza fiandrainy de ho ampitoeriko mandrakizay na tsy sangana tamaty Andriamanitra nanangana an' Jesosy tamin'ny maty indraindray ihany koa ny fitoriana zay ataontsika de lasa miverina eo amin'ny endrika ny aingan'i Jesosy tamin'ny asa fitoriana le tao aloha zany tafaverina any matetika ny Kristianina raha lasa nabavy a mandroso makany aloha tsika fa tsy mandroso memotra fa ny tany aoriana tany a de efa vitany Jesosy teo amin'ny azo fijaliana hoe tsy iny intsony ny resaka zao fa ny resaka de miainga eto amin'ity hoe izaho napetraka ho tompo sy Kristy ny endriky ny famelan-keloka de efa tsy mitovy raha tany a de natao isan'ny sabata ny famelan-keloka de zao le izy ohatrany to ovaina endrika fotsiny ny andro de teneny isan-kalahady ny marina de zao ny famelan-keloka de efa vitany tompo tsy misy resaka eloka intsony zao fa ny olombelona rehetra nabodina adala de voavela eloka daholo fa ny zavatra dadavina de ty ny olona manaiky ny filazantsara ny olona mandray le famelan-keloka amin'ny alala ny filazantsara fienona ny filazantsara de izay fienona ny filazantsara eken'izay mahatonga n'lay fanahy ny famelan-keloka ny talaony Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ho tonga hametraka zany a ao amin'le fiainan'ny olona nen Jesosy zany de le voalazan'ny Salamo fa 7:1 manao hoe tahaka ny alavitry ny atsinana ny elanelany atsinana sy andrefana ny elanelany anesorako ny fahotanareo aminareo tao amin'ny Kristy Jesosy zany no tanteraka tao amin'ny Kristy Jesosy zany napetraka de mbola mitoy zay teny zay ary manambarana zany koa i Jeremia 1:30 hoe de ho atsotsarovako intsony amen alleluia dera ho an'ny Kristy Jesosy tsy sarovan'Andriamanitra tsony ny eloko ny olombelona fa ny olana eto sisa de hoe mandray ny filazantsara ve ny olona sa tsy mandray zay mandray ny filazantsara de ho tanteraka amin'izay teny zay fa zay tsy mandray ny filazantsara koa samy fotoana zay isehon'ny fitsarana de hoe fa naninona ianao ny tsy nieniny filazantsara fa tsy hoe fa naninona ianao nanota tsy zay tsony fa naninona ianao ny tsy nieniny filazantsara zay tsy miheny filazantsara any amin'ny farimy rehetra hafa zay mihiny ny filazantsara miakatra makany amin'ny tany sy ny lanitra vaovao amafisina zany fa noravany tompo daholo ny zavatra zany hoe ny asa fitoriana ny filazantsara de tsy tokony ho toriana araka ny sain'ny Mosesy intsony aoka zavo zany ary dradradradraina ho retano ho rendanitra fa ny asa fitoriana kristianina de tsy ao anatin'ny sain'ny Mosesy fa Mosesy ary nampahafantarin'Andriamanitra hoe izy indray no henona raha lahanao no atsangako de izy indray no henona ary apetraka ao ambavany teniko inona ny tao ambavana Jesosy le teny manao hoe efa nomena ny fahefana rehetra ny an-danitra sy tena zany hoe ity zavatra nataoko ity no mitondra ny fahefana rehetra ho an'ny olombelona rehetra ka tanteraka ny olombelona rehetra amin'ny fiantsoan'Andriamanitra azy naiza misy azy ninona volokodina ninona tany aviny ninona firenena misy azy de ity filazantsara ny lazain'ny apôstôly Paoly ity ary ity rery antsy
no izorana teo kristianina. Etsika marana anazy ary zany de zao. Ny asa fitoriana ny filazantsara zay ataony ny zanak'Andriamanitra zay niranao am'izany zany de tokony mianga eto amin'ity fitsanganan Jesosy amin'ny maty ity. Teny apôstôly Paoly any amin'ny Romana 4:20 mandehana amin'ny fanavaozana ny saina. Tsy ny tiany apôstôly apitaina an'izany tamin'ireo zanak'Israely ange zay monina tany Roma de zao hoe aza mihevitra le saina napetraka tamin'ny lalàna nomeny Mosesy tsony ianareo fa tsy nitsony zao ny vanim-potoana. Fa ny vanim-potoana am'izao de ny fahafatesana sy ny fitsanganan'ny tompo maty ary ny fiheviana eny amin'ny raolanitra. Izay izy ty. Zay ny mahatonga Korintana 1:1 milaza manao hoe raha manao anty ianareo de manambara ny fahafatesan'ny tompo mandra-piaviny. Eo ny resaka zany zao. Ny resaka kristianisme de miainga eo amin'ny fahafatesan'ny tompo mandra-piaviny. Zay ny filazantsara ny kristianina. Raha vao miala am'izay tsika de meloka hozy izy ny apôstôly Paoly. Ndrao meloka amin'ny azo fijalian'ny Kristy. Raha vao miala am'izay filazantsara zay tsika de meloka amin'ny azo. Tsy meloka eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy meloka eo anatrehan'i Jesosy le atao hoe tompo sy Kristy fa meloka eo amin'ny azo fijalian'ny Kristy. Zany hoe teo amin'ny fomba na ny moyen nretin'Andriamanitra nampijoroana ny filazantsara ny fiangonana. Meloka eo anatrehan'izay ianao. Raha vao miala ao amin'ity sainy ny fahafatesana sy ny fitsanganana ity. Zay no mahatonga ny apôstôly Paoly milaza. Korintana 1:12 milaza hoe ny teny ny amin'ny azo fijaliana. Zay mahatonga ny apôstôly Paoly milaza. Raha nitory teo aminareo tsy tany fahendrena mahataona. Tsy zany ny nentiko teo aminareo fa ny anfatako de zao tsy ny teny hafa tsy Kristy indrindra fa izy voombo teo amin'ny azo fijaliana. Satria eo no manomboka ny vanim-potoana amin'ny fiangonana. Alleluia. Kristy maty ary natsangana tamin'ny maty ary efa ny ankavanan'Andriamanitra mitondra ny fahefana ankehitriny. Programa zany de zao. Mitovy amin'ny endriky ny voninahitry ny tompo any an-danitra any sy ny fankatoavany any an-danitra iray manontolo azy. Fenimponina moa any anjely samihafa sy ny karazany. Ny fankatoavany reny an Jesosy no tsy maintsy endriky ny fiangonana amin'ny fankatoavany any tompo. Raha voalatsaka izay tsika de meloka eo amin'ny atrehan'ny azo fijalian'ny Kristy. Ny lesona lehibe men'ny tompo atsika de hoe aoka reny sitraponao no atao fa tsy niana. Raha vao miala amin'izay tsika de tsy tafavoaka. Tsy ao anatin'ny sain'ny Mosesy intsony ny kristianina. Ny filazantsara zany de tokony hotoriana fotsiny amin'ny mahafilazantsara azy. Ary ny fatongavana zanak'Andriamanitra de toriana amin'ny alalan'ny filazantsara ary tsy misy mihitsy fomban'olombelona ahafana ho tonga eo amin'io afa-tsy amin'ny alalan'ny fandresen-dahitry ny filazantsara sy ny asan'ny fanahy masina. Ny ahatonga ny olo zanak'Andriamanitra zany de afera ny fanahy masina sy ny filazantsara. Ny any mpitory zany de mitory filazantsara madio, ny fahafatesan'ny tompo ary ny fitsanganany tamin'ny maty. Zay ny filazantsara ny fiangonana. Ny fiaviany indray andro eny amin'ny raolanitra. Zay ihany ny filazantsara ny fiangonana. Akoatran'izay de saina foron'olombelona. Fa ny nambarana fanahy masina tamin'ny apôstôly Paoly de zay ihany. Ndikany. Tsy misy zavatra andrasan'Andriamanitra amin'ny olona. Tahaka ny hoe mifolay ianao amin'ny fahotana rehetra zay nataonao tany elo. Tsy hany ty resaka ty. Fa raha izay de misy rery an'le olona ihany. Ohatra raha hitena hoe raha ohatra ka olona zatra mandahateny no mifona, tena voarindra tsara, tena mahafinaritra be tahaka ny tononkalo io. Rehefa asainao mifona izy. Raha izay no azahoana famonjena tsotra be de asainao mifona daholo fotsiny malagasy rehetra de vita. Fa tsy izay. Fa ny famelan-keloka de tsy maintsy amin'ny alalan'ny fiainona ny filazantsara. Ary ny filazantsara no mena sy ny tolotra reny sofina ihany no mitondra ny famelan-keloka. Asa ny fanahy masina irery madio mangarangarana zany. Tsy misy andraikitr'olombelona zany na ray. Na ny mpitory na ny mpiaino tsy misy andraikitry ireo zany. Tena tsindrina ary amafisina. Zany hoe raha ohatra zany ny afatra no petraka. Ny filazantsara ary ny filazantsara ihany no tokony ho toriana eto ambony tany. Fizay ihany no afaka matateraka ny olona ho tonga zanak'Andriamanitra. Tsisy fomba mpiangonana ahafana tongavana zanak'Andriamanitra. Tsisy expérience n'olombelona afaka atongavana ho zanak'Andriamanitra. Fa ny filazantsara toriana ihany. Ny fahafatesan'ny tompo tamin'ny azo fijaliana. Zay le tonga ny Jesosy teny hoe i Paoly ny teny hoe ny teny amin'ny azo fijaliana. Izay ihany ny fahafatesana, ny fitsanganana ary ny fiavinany amin'ny raolanitra. Izay ary izay ihany no atao hoe filazantsara. Izay ny tokony ho toriana. Io le ny fandraisan'ny apôstôly Paoly sy Petera tanana hoe niraisiny tamin'ny tany ankavanana de nifanaraka izay fa zany amin'ny Jentilisa ary izy roa lahy any amin'ny izy telo lahy iandraikitra ny any amin'ny zanak'Israely.
le fahafatezany tompo sy ny fitsanganana ary ny fihaviny io resaka io reo nanaovan'ireo contrat hoe eny io iandry fa mafotsiny petera fa ampikosa ry apôstôly paoly azadino ny amin'ny maninanotena sy ny mpitondra-tena sy ny kamoty mba tsy dio rery tsy olona zany osy petera fa tena tiako zany satria zay ko na nianarako tany amin'ny asan'ny tany amin'ny fiainako teo aloha aiko zany aza matahotinareo de samy nandezy ireo paoly tany amin'ny gentilisy ho atsiko zany ho niafatra ho an'ny malagasy zany satria tsika gentilisy de niafatra paoly ny tena mitondra azy ary raha niafatra paoly totalikevitry ny boky rehetra nysatan'ny apôstôly paoly nisoratan'ny apôstôly paoly de zay ihany ny filazantsara de ny teny amin'ny azo fijaliana fahafatesan'ny tompo ny fitsanganana ary ny fihaviny eny amin'ny raolanitra ikan'izay de zao nanapa-kevitra zay olo zay fa andeha anaraka ny fizorana sy ny lala ny fitsanganan'i Jesosy tamaty de mamonjy ny fihaviny eny amin'ny raony lanitra izay ilay afatra aoka tsika zany ho mpitoro ny filazantsara ary ny filazantsara ihany ary aoka ny kristianina ho kristianina ny filazantsara raha fitiana zany ny afatra rehetra de zao ihany ny rahana ny fiangonana na ny kristianina hitoro ny vaovao mahafaly araka ny lazay ny soratra masina hoe tsy maintsy miteny tesoa mahafaly ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra zahay fanjakan'Andriamanitra ny antony fahafatesan'ny tompo zany hoe ny iverenany fanapahan'Andriamanitra indray eo amin'ny olona tsy afaka anao tonga teo tamin'ny sainy tao amin'ny lalan'ny Mosesy tamin'ny alalan'ny classification samy hafa fa ny atongavany eo de ny fitoviana araka le teny Jesosy mba ho iray ihany izy rehetra ny faranatreo zany ny resaka momba ny fahotana ny faranatreo zany resaka momba ny helo ny faranatreo zany resaka momba ny fanapahana ny entiny demonia na ny devoly eo amin'ny fiainana fa ny resaka manomboka eto amin'ny fitsanganana maty de vaovao mahafaly hoe efa eo an-tanan'Andriamanitra ny fanjakana zany hoe ny fanapahana indray ny amin'ny olombelona rehetra ko manasanao amin'ny alalan'ny filazantsara hiditra ao anatin'izay lalan'ny fanapahana zay satria ny filazantsara ihany no lazay ny sotra masina fahafahatsika mandeha amin'ny fiainam-baovao ko raha misy olona mantso izy ao amin'ny Kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indro tonga vaovao ireo mino aho satria ny tompony efa nyteny fa omba ny afatry ny filazantsara na iza le fa hitondra fiainam-baovao eo aminao zay ary asaiko ianao iara ivavaka amiko ankehitriny Kristy tompo Andriamanitra velona andrina ny fiadanana rainy mandrakizay tompo ny voninahitra ny fahefanandanitra an-tany de efa natolotra anao ka nambary ianao fa ianao Kristy ianao le Jesosy iny de nataon'Andriamanitra fa tompo sy Kristy manaiky ny fahefanao zay manaiky ny voninahitra Andriamanitra mpanjaka anao zahay ary manaiky zahay fa ianao irery ary ianao irery andy no manana an'izany anarany zany ankehitriny ao amin'ny tontolo ny saina kristianina satria efa nampianarina i Petera ny apôstôly Petera zany ka nampianarina hoe maty ianao noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra ary natsangana tamin'ny maty ianao ary efa natsangana ianao de manana nofo tsy mety loha intsony araka nambara tamin'ny Davida manao hoe seza fandrianana sy ny fanjakana de ho ampitoeriko mandrakizay tsy mety ho faty intsony ianao noho zany hitoetra mandrakizay ny fanjakanao any an-danitra atretyatany izay no mamatra mahatompo sy mahakristy ianao ko ekena izany ary miombona amin'izany tanterak'izay manaiky ny filazantsara zay mino ny filazantsara zay ary voninky aina andeha araka amin'ny filazantsara ombany ny fahasoavanao amin'ny alalan'ilay fanahy ny famelan-keloka nomenao anay ka izoranay andehananay ao amin'ny sainy ny fitsangananao amaty sy ny lalaka izorany de tsy inona akory zany fa mandra-piavinao tanteraka eny amin'ny raha ony lanitra de mankasitraka ny voninahitra ny teninao mame voninahitra ny teninao Kristy eo fa ny teninao lay tsy ho levona mandrakizay fa izao rehetra zao de angina sy hitsahatra ary ho levona avokoa mena voninahitra ianao ho ankalazaina ianao ankalazaina ianao ary tsy avelana ianao Jesosy io raha tsy malaza eto amin'ity Madagasikara ty hatrany ampitany noho ny amin'ny fitiavanao taio ary ny teninao ary ny voninahitra ny sitraponao voninahitra ny anaranao le anarana tokana ny tany an-danitra lay atao hoe tompo sy Kristy no anaovana sy amaranana zany vavaka zany misaotra indrindra tompo malaza